Dia mamerina ny fiarahavanantsika ny masatraka ny soazy dia ampianarina larana fito amby roapolo reny raha antsika ny amin'ny teny tia amin'izao fotoana izao. Ina mihitsy ny lavana ty didifolo ty. Tany mambatsika hoe natao hitondrana ny zanak'Israely ho any amin'ny tany Kanana, zay aloha ny voalohany. Ary natao iarovana ny zanak'Israely tsy hifangaro amin'ny olona satria ho avy ao ny mpamonjy. Ka raha ho avy ny mpamonjy dia tokony tsy hifangaro amin'ny olona tena manao ratsy satria ho avy ny mpamonjy zany. Dia ho soa zay mpamonjy zay. Zay ihany ny lavana anio tsy misy akoatran'izay mihitsy. Ka rehefa tonga ny mpamonjy dia tsisy lavana anio intsony. Tonga le nendrasana zany. Zany hoe nomena izy io mandra-pahatonga an'ilay mpamonjy. Ilay mpanafitra zany hitondra le fanekena vaovao. Ka mandra-pahatongany satria ny zanak'Israely le miaraka amin'le Egyptiana ary araka ifandray amin'ny olona atompon-tany zay tena miara-miasa amin'ny devoly, dia mba iarovana an'izay satria hivoaka amin'le zanak'Israely ilay mpamonjy dia arovana ny zanak'Israely mba ho tsara. Tsy havita ho tsara mihitsy ny didy fosy lana Mose tsy mahavita. Zay ny lalàna tsy mahatanteraka na inona n'inona, tsy mahavita n'inona fa mba sitrany ay zany, zay mihitsy le azo tena sitrany ay mba voaro izy fa tsy tena maro zany satria mpanota daholo zay mbola mipetraka ao. Ary tena mpanota mihitsy zay mipetraka ao, tsisy afaka mifahotana zany. Zay na tonga ny saotra masony hoe raha vao tonga ny didy dia velona ny otra. Zay. Ka itsika moa tsy dia hiditra amin'izay fa ny fanotenantsika mantsy hoe inona ny tena lavana ty didifolo ty dia natokana ho an'ny zanak'Israely izy io. Ho an'ny zanak'Israely ihany. Zay ho hitondra azy eo amin'ny tany Kanana. Zay aloha vakitsika aloha zany hoe voalohany natokana ho an'ny zanak'Israely irery ihany izy io. Araka ny voalaza ny soratra masina atao amin'ny bokin'ny Exodosy toko faha 5 andininy fahatelo ka hatramin'ny fahadimy hoe natokana ho an'ny zanak'Israely izy io azay ihany. Ary Mose niakatra ao amin'Andriamanitra, Exodosy 19 3 ka hatramin'ny 5. Dia niantso azy avata ao tendrombohitra ka nanao hoe izao no lazainao amin'ny taranak'i Jakoba sy ambaranao amin'ny zanak'Israely. Précis le anomezana le teny, ny antony hivoaka ao le mpamonjy dia mba arovana izy sitrany ay mba ho voaroaro noho ny amin'izay adalàna be dia be ataony hafa firenena. Zany ny planina an'io Andriamanitra io raha tsy hainareo. Io jerevantsika ingeny teny. Ianareo efa nahita izay nataoko tamin'ny Egyptiana sy izay nitondrako anareo tamin'ny latriny voromahery ary nampakanesako anareo aty amiko. Ho ankehitriny raha mihaino ny feoko tokoa ianareo ka hitandrina ny fanekeko zany, io le didy fosy lana Mose, dia ho rakitra soa mihoatra noho ny firena rehetra nareo fa hainy tany rehetra. Ilay teny zany eto dia hoe tandremo ilay didy folo tandremo ty dia ny zanak'Israely rery ihany no nomena an'io. Zay tsisy idirany hafa firenena. Zay no mahatonga ny hoe précis le izy satria maninona hivoaka ao le zanak'Andriamanitra. Dia nomena an'ity zareo mba hahafahany mandeha ny an-dalana, mba hahafahany sy Andriamanitra tafaraka ary mba hahafahany izy tsy hifangaro amin'ny hafa firenena satria mpanao ratsy ireo dia mba hivoahan'ny mpamonjy rehefa avy eo ka rehefa tonga ny mpamonjy dia zay ny tanjona. Zay le hoe mandra-pahatonga an'ilay mpamonjy anazy dia mpamonjy an'izao tontolo izao. Daholo jerevantsika kely ny tenin'Andriamanitra mikasika ny amin'izay hoe natokana ho an'ny zanak'Israely hitondrasana azy ao amin'ny tany Kanana. Deutéronome 4:4 jereo ny tenin'Andriamanitra ty. Natao inona ty didy folo sy lana Mose ty? Ary ankehitriny ary Israely, Deutéronome 4:1 miaino ny didy sy ny fitsipy izay ampianariko anareo mba ho arahanareo. Ty ny antony nanomezana azy mba ho velona ianareo ka hiditra sy andova ny tany zay omeny avy Andriamanitra indrazonareo anareo. Zay ihany mazava be ny définition mba ho tafiditra any amin'ny lova zay omeny dada Iavà, zany hoe velona eny an-dalana ary ho tafiditra ao amin'ny tany Kanana. Tsy misy laminasa makany amin'ny lanitra io na andray azy hoe raha mitandrina ny nareo dia ho tonga any amin'ny lanitra. Tsy misy azy zany io teny io. Fa ny objectif dia ho tonga amin'ny tany Kanana dia mba ho velona amin'izany zay matandrina azy zany.
fa saingy tsisy matandrina aloha ny tena marina zareo zay vo miara zava-doza fa raha vo velona ny didy de velona ny otozy ny tenin'andriamanitra ena tonga n'andriamanitra amin'ny teny hoe fanompona mitondra fahafatesana zany daolona tonga an'io mifanompona mitondra fahafatesana nefa ny devolo ny fahafatesana zava-doza ke zany izy any hoe le didy folo zany lasa zava-doza ny hafaran'la izy fa raha tany amin'ny voalohany izy tsara fa saingy ny vadika ny olona de lasa tsy mety tsonona izy zay lasa ratsy ny fiafarany fa zay ny objectif natokana ho any zanak'Israely tsy azo anampiana tsy azo anesoa zay teny zay ary mahatonga ny olona hiditra tsy andovan'ny tany Kanana io Israely am'zao tsy am'teny zao ka le olona ho any amin'ny tany Kanana no nomena an'io fa tsy ianao anao fa diso adresy be zay mitandrina an'io satria ao amin'ny tany Kanana ny voan'le mpamonjy de arovana zareo zay natonga n'Andriamanitra amin'ny teny hoe aza mifanambady amin'ny hafa firenena fa roay mihitsy ny reny roay reny donke avaketsika zay teny zay fa raha tsy zany de mandoa anareo ny tany raha mbola manao an'izany adalany zany nareo vaketsika ny Deutéronomie toko fafito vaketsika amin'arany Josua ny andininy voalohany sy ny faharoa Deutéronomie toko fafito tany amin'ny voalohany vaketsika voalohany amin'ny anarany Josua rehefa entiny avahandriamanitra ao ianao ka tafiditra any amin'ny tany zay fidirana olo vany io zany hoe tonga any amin'ny toerana araka ny voalaza teo iny ka firenena maro no voarokany hiala eo anoloananao de ny Etita sy ny Gasita sy ny Amorita ary ny Kananita sy ny Perizita sy ny Vita ary ny Jebosita dia firenena fito zay lehibe sy mahery roa ianao andiny faharoa rehefa voatolo tsy avahandriamanitra eo anoloanao ireny ka resinao dia ary ingany mihitsy izy aza manao fanekena aminy na mamindra fo aminy nareo hoe tsy mahazo mifandray amin'ny hafa firenena mihitsy nareo zay zany ny antony nanomezana an'io didy fosy lanamoseo zay ny hoe mba iarovana ny zanak'Israely tsy hifandray amin'ny hafa firenena fa ary ingany mihitsy indreo zay nanomezana anazy satria maninona ho avy le mpamonjy ka le mpamonjy moa avy any amin'ny lanitry efa nampianarina atsika zany masina be iny ka raha mifangaro amin'ny hafa firenena tsy rehetra zanak'Israely ho fandrika sy loza ho anazy io ale zanak'Andriamanitra zany lasa tsy ho tafapetraka ny fidinany makety tsy ety satria golam-panota vilona daholo ve de aiza hoe le mpanota tena hoe tena tsisy azo raisina tsony lasa ho mpanompo sampo mpijangajanga mpanao diratsy de tsy mety ny fahatongavany eo so amin'ny olo ohatra an'izay zay natonga naleny teny hoe mba sitrany ahay mba voary le olona satria hitantsika tsara fa mandraka androany ny mpitandrana didy folo de mpanota daholo ary tena mpanao ratsy daholo raha tsika mihetsy zany rena ny teny an'izany hoe mpanota daholo nareo ary tena marina zany fa rehefa tonga ny didy ozy ny tenin'ny apôstôly Paoly de velona ny olo mampanota io zay ny volany saotra masy hoe raha vao tonga didy folo io de velona ny ota anatin'olona tsy tianao ka lalàna zany tsy azonao hidirana tsony ny hoe manaona sy manao fa efa navoaka an'izany fa io moa avelantsika ny foana fa tsy mbola ny am'izay ny androany fa inona ny antony nanomezana le didy folo de zay le izy hoe mba hatonga ny zanak'Israely andringana ny hafa firenena ary tsy hanao fifanekena amin'ny hafa firenena zay ny nanomezana le didy folo hoe mandroaka ny hafa firenena io ola toeantsika le hoe tsy avely ifangaro amin'ny hafa firenena mihitsy ny zanak'Israely Exodose toko fa 34 Exodose 34 izay moa zany 34 manomboka mindininy 11 ny vaketsika zay Exodose 34:11 tandremo zay andidiko anao an'io indro efa horoako hiala eo anatrehanao ny Amorita sy ny Kananita sy ny sy ny Etita sy ny Perizita ary ny Vita sy ny Jebosita andiny faharoa ambiny folo hoe horoako daholo hoe fihena hafa reo koa mitandremo fandrao anao fanekena ampony eo amin'ny tany ianao zay alehanao fa ho fandrika eo foanao zany lay didy folo zany de tena nametraka mihitsy hoe aza mifandray amin'ny hafa firenena nareo satria mpanao ratsy le hafa firenena zay le izay mandra-pahatonga ny Josoa zay mandrary fanjika eo foanao zany fa raha vao ny altarany torotoroy ny tsangam-bato sampony ary jinjao ny aserahany fa tsy enkoky eo anatreny zay andriamanikafy ianao fa iava de sary-piaro ny anarany satria andriamanitra sary-piaro izy zay le izy
fa andiny fa 500 fa andrao ianao dia anao fanekenina ampony eo amin'ny tany ka hijangatsangana araka ny andriamaniny sy amono zavatra atao fanatitra ho an'ny andriamanina izy ary dia sainy ianao ka hinana am'izany fanatitra zany are tena tsy azo atao mihitsy ny fandray amin'ny efa-firenena satria hananao foana reo ry zanak'Israely ka izay ny antony nanomezana ny didy folo sy lana Mosea tsy ahatonga ny zanak'Israely hifangaro amin'ireo hafa-firenena zay mpanotampanao ratsy ireo de nomena le didy folo izy mba tsy atonga azy hijangatsanga anao fanompotsampy sy ny maro samihafa noho ny adalany jentilisa rehetrarehetra io zany a zay ny antony nanomezana anazy mba ho tonga azy eo amin'ny tany kanana fa ratsy zany de tsy tonga amin'ny tany kanana zareo de manjary tsy mivoaka le mpamonjy raha tsy tonga ao zareo kanefa tsy mitsy tonga amin'ny tany kanana izy mba hivoan'le mpamonjy ao le mpamonjy vo hivoaka zany de mbola namafisin'Andriamanitra zany teny zany boky Levitiko 20 ndray hoe tena horoahako hiala am'ty tany ty nareo raha vo tsy tandremanareo iteny io ary aza manao ny fanao ny hafa-firenena tena tsindrina foana hoe tsy mahazo manao ny fanao ny hafa-firenena zay le izay zay ngeny mahatonga ny hoe tena voaroaka mihitsy ny zanak'Israely ny hafa-firenena raha vo hididy folo io ny resany zay le hoe natokana ho an'ny jiosy io a mba hitandreman'ny lalakaleny satria be fahavalo izy eny a be mpanao ratsy de nomena azy ny didy folo sy lana Mosea hitondra azy ho any amin'ny tany kanana de mazava be zany fa rehefa tonga ao tany kanana izy de tokony miala am'izay ngeny izy rehefa tonga iziko fa nytandremany mandra-pahatonga an'le mpamonjy zay ho teraka zay ny marina kosan'izay faketsika indray raha ny tenin'Andriamanitra araka ny bokyny Levitiko 20 a hoe tandremo sao tsy mitandrina tsy mitandrina an'io nareo fa ho ataoko mandoa anareo ny tany a kanjo moa le zanak'Israely tsy nitandrina de tena nandoa anazy ny tany a voaroaka atao amin'ny tany kanana zareo dao ary faketsika am'izay ty noka andiny 20 Levitiko 20:22 ary tandremo ny didiko sy ny fitsipiko rehetra ka raha izy mba tsy andoa anareo ny tany zay tondrako anareo honenanareo ane mba tsy atonga n'io tany io mandoa anareo zany hoe mandroka anareo izy dikan'izany io tany io ary ao ny teniko rehetrarehetra fa raha voato zany de voaroaka anareo kanjo moa zareo tsy nitandrina de voaroaka zany hoe tsy mety tsony indriny e ny Israeliana raha ve fa niala tamin'iny fa voaroaka tamin'iny anao moritsofoka ao ndray mitady voaroaka ndray nga ena ege le malagasy ke tsy mandinika mihitsy na le frantsay sy ny anglisy ny rehetra hoe le nitandrina anio aza voaroaka ny tena marina ianao zany hoe mitady voaroaka ndray zaranao zy anao tsy tany Israela no mipetraka de mba tsy voaroaka anao ty Madagasikara ty ianao ndray mbola hitsofoka hitandrina didy folo fa ianao ve tena misy tsy mety zany hoe tena misy tsy mety ngena raha manao zany sady tsy natao anao a zavatra efa nahavoaroaka olona mbola ho tandremanao ndray tsy le oetra de mitady système mafandray hoe tsy mety io fa mamono ty zavatra ty ny Israeliana zay nitan'Andriamanitra raha mbola nivadika tamin'io ihany ianao zay tsy nety ndray hoe ty milaza fa mavita mitandrina anio hoe mbola saotian'Andriamanitra am'ty aza de miteniteny foana e tsy natokana ao anao nge io e andika lalàna ve enao zay nge le hoe ianao ve de tena andika lalàna mihitsy ny e fa ny natao inona ny didy folo nomena ny zanak'Israely mba tonga tsy fangaro amin'ny hafa-firenena ary mandroka anao ny dikan'izany zany ny profa zatra tsy natao anao io zavatra mandroka anao ve nitsy fo anao ry malagasy ry frantsay ry amerikana ry anglisy ry sinoa zavatra mandroka anao ve no tandremanao ry indianina sy ry indonezianina tsy tsy fantany tsony e ry zareo argentina ny brezilianina ny senegalais mba adinio tsara le teny zavatra mandroka anao zany azy idirana atriny lalàna de mandroka hafa-firenena ke anao ve hitsofoka ao zany tsy lozika mihitsy ngena izy zay le hoe natao an'izy le didy folo inona ny antony nanomezana an'io natao andry zareo Israeliana io mba tsy hifangarona amin'ny malagasy sy ny frantsay sy ny anglisy sy ny sinoa sy ny arabo sy ny vietnamianina sy ny australianina sy tsy haiko tsony e sy natao hifangarona aminareo olombelona hafa-firenena io fa zareo samy zareo ihany ka aza miditra am'izany de toizatsika ary 20 ary aza manaraka ny fanao ny firenena zay foroahako eo alohanareo fa nanao zany rehetrarehetra zany izy ka de alako satria alan'Andriamanitra mihitsy zany le hafa-firenena raha nisy malagasy zany teo de alany ko ianao ka zany ve ny andeha hidiranao ry malagasy raha nisy frantsay zao teo de alany ko ianao izany ve ny hidiranao ry frantsay raha misy anglisy zao teo de alany ko ianao izany ve ny hidiranao ry anglisy aza miditra am'izany fa midibingo ianao raha miditra am'izany zay le hoe fa inona mihitsy lavana le didy folo e
hitondrana ny zanak'Israely miala avy any Egypta ho any amin'ny tany Kanana, miala avy eo amin'ny tendrombohitra Sinay ho any amin'ny tany Kanana. Zay no nanomezana ny didy fosy lana Mose, ary tsy misy ankoatran'izay mihitsy. Ary roana daholo ny hafa firenena raha vao resahana io hoe miala ny hafa firenena. Tsy mety miaraka amin'ny hafa firenena izy ka ny antony noho ny amin'ny ara-tsy ny hafa firenena dia miaro dada Iava hoe ho lasa ratsy reto nefa hivoaka ny mpamonjy satria ny mpamonjy dia hivoaka amin'ny taranaka araka ny tenin'Andriamanitra hoe amin'ny taranaka ao no hitahiko ny firenena rehetra. Amin'ny jevantsika ten'izay any amin'ny bokin'ny Genesisy any angamba izy ireo sy diso hoe aiza mozy efa tena simba tanteraka mihitsy tena aiza moa misy an'izy hoe amin'ny taranaka ao no hitahina ny fiaina rehetra ambony tany. Genesisy 17 angamba izy fa hitanareo ve ndraiky izy rojerevantsika ary ato misy anakaiky ako ato ndreo jerevana misy koa anankiray ato hoe amin'ny taranaka ao no hitahina ny fiaina rehetra. Genesisy 22:18 zay Genesisy 22:18 ary amin'ny taranaka ao no hitahina ny fiaina rehetra satria ambony tany satria nanaiky ny teniko ianao. Genesisy 22:18 zay aovaketsika am'izay ny Genesisy 22:18 hivoaka ny lalan'ny Abrahama ny fitahina ho an'ny firenena rehetra. Genesisy 22:18 voilà zay aovaketsika am'izay izy ary amin'ny taranaka ao no hitahina ny firenena rehetra satria ambony tany satria nanaiky ny teniko ianao. Zay le voalaza zay ka eo zany tsika dia mahita mazava-be sy mahitsy tsara mihitsy ny hoe ny soratra masina dia tena miteny mihitsy fa hivoaka ao amin'ny taranak'Israely ny fitahina. Zay zany ny antony nanomezana ny didy fosy lana Mose narovana zany ny taranak'i Abrahama mba hivoahan'ity fitahina ho an'ny firenena rehetra ty ka tsy izy le fitahina ho an'ny firenena rehetra fa le mpamonjy ary nanambaran'ilay mpamonjy daholo am'izay ny mpaminany Israeliana rehetrarehetra zay nipetraka atao anaty ndrafitra didy folo io. Ary faramoa dia tonga am'izay Yahosoa ary rehefa tonga am'izay Yahosoa dia namoaka fanambarana Yahosoa tamin'ny lalan'ny fanahy masina nampiasainy tamin'ny apôstôly Paoly zay nividiny fa ny lalàna dia didy folo zany dia mpitaizantsika mandra-patonga tao amin'ny Yahosoa. Fa rehefa tonga am'izay Yahosoa dia tsy mila niny mpitaiza ntsony tsika fa aleo iny andehany fa tsy mety amintsika ntsony iny fa rehefa tonga ny tena tomponanaka dia mitaiza am'izay le tomponanaka ny zanany ka tsy izy le tomponanaka fa Yahosoa dia aleotsika taizainy Yahosoa am'izay fa tsy taizainy didy folo ntsony. Galatiana 3 faketsy ary zay ny maranako anazy hoe tsisy lavana nintsony sady tsy natao atsika hafa firenena, tsy natao ho tandremanao amin'ny hafa firenena fa natokanao Israely rery ihany. Zay hoe ho tandremanao Israely rery ihany ny lavana anazy. Loha avetsika izy teny zay hoe ao Israely rery ihany no hitandremana an'io. Zay izany daholo ny lavana anazy hoe ho an'ny Israely rery ihany mba hahatonga le mpamonjy hivoaka avy ao zany hoe mba tsy fangarongaro mihitsy ny ty Israeliana ty mandra-pivoaka ny Yahosoa dia arovana izy amin'ny didy fosy lana Mose. Ka rehefa mipotsaka avy any kosa ny Yahosoa atao mipotsaka satria nivoaka avy ao izy tonga Yahosoa zany avy any dia tsy ilaina intsony ry zavatra teo aloha nitaiza ry fa Yahosoa am'izay no mitaiza ny ankonany fa manana fahefana mihitsy izy hitaiza ny ankonany. Zany natao hoe Yahosoa le mahavita ny zavatra rehetra le tena le manjakely ho Yahosoa fa navita n'izany sara zany. Tsy haiko anao raha mety manjakely izy tena zany bogosy ten'izany Yahosoa zany navita zavatra tsara izy. Okey vaketsika le hoe ina moa ny teneniko teo hoe natokana ho an'ny ao amin'ny zanak'Israely ho any amin'ny tany Kanana. Deutéronome 6:1 io didy fosy lana Mose any amin'ny tany Kanana ihany ny lavana an'io. Deutéronome 6:1 tsy azo entina aty Madagasikara na Frantsa na Angleterre na Amerika na La Réunion na tsy haiko fa ao Israely rery ihany. Ary zao ny lalàna dia nididy tsipitsipika zay naseny avy Andriamanitra reo ampianarina anareo. Ty zany e didy tsipitsipika ty dia ampianarina ozy dada Iava aiza ary hoarahana aiza ao amin'ny tany zay alenareo lovana ao amin'ny tany Kanana ny lovan'ny zanak'Israely.
zany hoe ao a Israela rery any iny azo tandremana fa tsy azo tandremana any Amerika mihitsy na ny Chine na ny Inde na ny Indonezia non na ny Brezila na ny Argentina tsy mahazo tsy azo vitana ty amin'ny faritsy Afrika tsy mahazo ao Israela rery any raha vao nitandrina an'io zany hoe de mpanoty anao ary mpanao ratsy a zava-doza fa mitsipy any amin'ny elo zany de ny farany azy zany Deutéronome 12 le mba alefatsika sao de mba malahelo kely le toko sy andiny za tsy mba niteneniny de tenentsika izy sy ady any zany tsy mba miangatra mihitsy zany hatrany amin'ny teny ara de tsisy engarana mihitsy mena daholo ny sazatsika rehetra Deutéronome 12 izao ny didy sy fitsipika zay ho tandremanareo arahana any amin'ny tany ziomeny avy Andriamanitry ny razanareo anao a olovanao amin'ny andro rehetra iainanao eto ambonin'ny tany averiko tsara izao ny didy sy ny fitsipika zay ho tandremanareo tandremana ary arahanareo aiza olona izy no tandremana sy arahana any amin'ny tany ziomeny avy Andriamanitry ny razanareo anareo olovany ka tsy aty Madagasikara na ny Fransa na ny Angletera zany fa any Israel hitanao fa diso adresy daholonareo zay nitandrana an'io tsy mety mihitsy ny ale izy hors sujet tanteraka miala tao ny dika zay a fa tena ho any amin'ny fahaverezana mandrakizay satria mandika lalàna iny zahatra tsy natokana ho anao nitsofotsofoanao inona ary ty tsy manao zany fa zay nomenanao ihany nao kipetrahanao de zay ho tandremanao de zay nomenanao a Yahoshua no nomenantsika eto fanekena ho an'ny olona rehetra ozy ny soratra masina izy ndao ary rehefa mazava zany fa tena tsy natokana ho any hafa firenena natao any Israely rery ihany a de mbola ilaina ary ve le didi folo zao satria natao hitaizany zanak'Israely io zany natao iarovana ny zanak'Israely io fa tsy natao iarovana ny hafa firenena de mbola ilaina ve le didi folo zao a nanamarina an'izay indray le mpaminany lehibe Yahoshua no anarany zay tsy azo lavina mihitsy ny Mahandriamanitra azy ary tsy maintsy ekena ny tenin'ny mpaminany efa nampianarina antsika tany aloha zany noho ny tenin'ny mpaminany tsy maintsy ekena de manao zao fanambarana zao ilay Yahoshua zay nanome ny fanahy masina ny mpianatra zay avy any aminy le fanahy masina de nanome fanambarana Yahoshua ny apôstôly Paoly hoe salara Saoly izy neonao jiosy le mba mitomany jiosy be mihitsy iny a fa salara Paoly zany amin'ny lafiny anakaiky indray na hoe ny apôstôly Paoly ny apôstôly Paoly araka an'izay filazonareo anazy a de zao a zao ny nambaran'izany apôstôly Paoly mahafinaritra kely zany koa de zao ny teneniny a de hoe ina foana zao manjakely teneny ambasadiosa ka manjakely zay miaraka amin'ny Yahoshua tsy haiko ny hoe manjakely amin'ny tareny iny fa manjakely ny ao anatiny de ny fanahy ay zany izy tena tsara mahafinaritra be mihitsy tsy haiko nyle teknisian reto mambanja ny azy namona fa raha ny lomanjany inay ay tsy taneny safadiny Galatiana toko fahatelo a andininy fahatelo amby roapolo ny vakitsika aloha zany Galatiana toko fahatelo amby roapolo andininy fahatelo amby roapolo a hatrany de namoaka an'ity fehezanteny ity ny apôstôly Paoly homaky ny zava-drehetra soa indrindra ao amin'ny Yahoshua de noho am'izay nge fa fony tsy mbola tonga ny finoana lay finoana de Yahoshua de le minoa ny Yahoshua de onjenao sy ny ankonanao Yahoshua le inona zany hoe avaka tsy le teny zay fa tsy hoe minoa ny didi folo tsisy olonanao azany koa soratra ve ny inona fa minoa ny Yahoshua ny voalaza asan'ny apôstôly 16 angambany izy izy diso hoe jevakely ato aloha sao de miteny zavatra tsy mety tsatsika asan'ny apôstôly toko faenina ambin'ny folo izy hoe asan'ny apôstôly 30 16:30 zay mihitsy asan'ny apôstôly 16:30 dao vakitsika angety ho izy le finoana de leo ny apôstôly resatsika ety izy ny mpianatra Yahoshua le manana ny fanahy masina le niaraka tam'le manana ny fanan'Andriamanitra ary mpaminany lehibe eo ambavany mihitsy ny tenin'Andriamanitra ary namoaka didy sifitsipika izy a ahoana ny teneniny de zao ny teneniny hoe le inona zany a de mazava be asan'ny apôstôly 16:30 ny inona de Yahoshua la inona zay asan'ny apôstôly 16:30 asan'ny apôstôly 16
30 ka hatramin'ny 31 30 de 31 ary rehefa nenti nivoaka izy ro lahy de hoy izy tompoko inona no mety ataoko mba vonjenao ingane mba ilao koa mba ohatran'ity olo ity hoe inona renao ataoko ny ambassadeur sasia mba vonjena zay de oziko hoe okanao bogosy manatona ny ahosoany tekan'izay bogosy miaraka amin'ny ahosoa bogosy be ny fananao tsy mahay manoto intsony fa zany nato hoe bogosy ary belle fille koa no rehefa avy eo dao ary de hoy izy ro lahy tamin'ny minoa ny ahosoa tompo a de ho vonjeny ianao sy ny ankonanao lay inona zany de lay zanak'Andriamanitra atsona misy ny anarany hoe Yahosoa zay lay hoe mentsoa ny anarany ho an'izay teo vonjena rehetra zany de mentsoa ny anarany Yahosoa am'izay anao fa tsy maintsy didi folo ianao asan'ny apôstoly toko faharoa roapolo asan'ny apôstoly ndray mbola afakitsika ndray asan'ny apôstoly 22 fa tsy hoe mentsoa didi folo ianao aza manao an'izany fa tena tsy mety asan'ny apôstoly 22:16 aza mamitapitaka olona tsony rehefa tsy mety satria fa mazava-be ny fampianarana sy ny teny dia miantso am'izay tsika ny famarinana ho tonga amitsika de Yahosoa ary ankehitriny inona ny mampijanona anao nareo zany zao napetraka apetrako aminareo zany teny zany ho an'ny zao tontolo zao hoe inona ny mampijanona anao zay mahita sy mijerana io mitsangana de mentsoa ny anarany aoka ianao hitsangana de mentsoa ny anarany rehefa teo vonjenao zany de mitsanga ianao ny sady miantso mitsangana de tsy mijana sur place fa makaty amin'ny fiangonan'ny Yahosoa zay ho anareo ny ampitan-dranomasina kosany de miantso mandefa message ho an'izay te handefa ary mandefa asa mihitsy ny teny izy fa maty aonka ianao any amin'ny elo any afaranao tenao ve tena maniry no any amin'ny elo mihitsy ny mato mivavaka ny olona mitady an'Andriamanitra fa tsy plaisirana apôzy fa lazaiko anao fa tena ho sahiranao raha maty tsy mavonjy anao nge ny fanananao ary ohatra anao milaza fa tsy matahotra ny inona aza makany amin'ny dokotera rehefa marary fa mato makany amin'ny dokotera de mbola kely iana sy tena ay tsisy dikany ianao dikan'izay ka rehefa mahafantatra fa tsisy dikany aza miezaka miady am'le mpamorona aleo mitady any Yahosoa foana zay izy de ho nytendriamanitra hoe mitsangana de antsoa ny anarany ary eo ka atao batisa anao ko sasana afaka amin'ny fahotanao ary mitaky batisa am'izay rehefa avy ny antso any Yahosoa zany hoe zao ny ataonareo zay resy lahatra mitsangana aloha nareo de manatona any Yahosoa any amin'ny fiangonan'ny Yahosoa de manatona ny ziady anareo ho atao batisa ary antsoantso any Yahosoa ty am-piangonan'ny Yahosoa voninahitra ho any Yahosoa vi makaty amin'ny Yahosoa azy io fifalimbe eo ty fanjakan'ny Yahosoa io fifalimbe miantso any Yahosoa satria manjabeko tsara be ny miaraka amin'ny Yahosoa ay de hoe zay teo manja rehetra makaty amin'ny Yahosoa am'izay de tsy miasa saina tsony fa falifaly daholo am'izay miaraka amin'ny Yahosoa rehefa am'izay le teny re Galatiana fa mazava be zay ny teny rehetra hoe miara amin'ny Yahosoa am'izay fa tsy mety tsony fiarana amin'ny didi folo fa tena nytozin'ny olona tao nareo Galatiana toko fahatelo efa kitsika am'izay le andininy izy teo 23 fa fonitsy mbola tonga ny finoana Yahosoa zany le tenen'io fa hitantsika teo de voambo natao ambany lalàna isika ka voahidy ho amin'ny finoana zefa naseho atorina ny olombelona zany de tena tratrany hoe voambina voahidy tao ambany lalàna nareo raha mbola tsy tonga Yahosoa da ho an'izay niazakazaka nitandrina zany de zay ka le hafa firina resana tam'izany tany Israely efa nampianariko teto fa tsy ny Amerikanina ny sinoa ny Anglisy fa zareo samy tao Israela ihany de zao io izy no niambona raha mbola tsy tonga Yahosoa andiny fefatra amby roapolo am'izay de teny gasy mazava nke zao fa de nefa ny adalany zay olona tsy teo bogosy io ny tena marina fa rehefa mateo bogosy no tena marina de tena menoa zao teny zao de bogosy tsara mihitsy alasa belle fille anao rehefa avy manja kely dao rehefa miaraka amin'ny Yahosoa satria maninona tsy mahay manota intsony lasa tena mahafinaritra ane zany zany ny tena tsara indrindra am'ty tany ty zany hoe olona tsy mahay manota tsombo zany ary zany ny tokony azakazany tendance mondiale zany am'izao fotoana zao tsy manota intsony ary manarany ziady rery any mavita manao zany am'ty planeta terre nareo ty ary aza mialina tsony efa maheno an'izany fa tsara gne zany azany azo angalarina tahaka fa zata tsy ho hainareo mihitsy zany satria asan'Andriamanitra lehibe ny manao an'izany de toy atsika koa ny lalàna dia ampitaizantsika tao amin'ny ho ao amin'ny Yahosoa zany hoe raha mbola tsy tonga zany Yahosoa de nitrotrona tao amin'ny lalàna hoe de ianao zany le zazakely trotrona de ny lalàna le typonao bersena ohatran'izao
de le olombelona le nitrotrony de lalaovandra zay hoe lalàna zany le olombelona mitsangana ka iny lalàna iny toe-piasa andevo ka zaiko zay na toe-piasako hoe iny mpitaiza ka ny mpitaiza nge zany labaolina zany hoe io didy fosy lana mose zany a de fanekena azy lazany hoe labaolina tam'zany a ho mpikarakaraan'le olo hoe mifehan'le lalàna mifehan'le olona mitaizan'le olona ka ny mpitaiza tam'zany fotoana zany ohatra hoe mbola tsy eo ny tomponanaka de ny labaolina mpanao an'zany atra mazava-be zany za tsy miteny hoe ny didy folo de labaolina fa sary le izy mazava-be io teny mpitaiza ny lalàna any hoe naka am'plasina labaolina izy raha mbola sy tonga osoa ka ianao hoe zany mbola hipetraka am'le labaolina foana mandraka androany mba mieritrerety labaolina rehefa tonga ny ray aman-dreny a eo ianao ny labaolina fa lasa makany am'ray aman-dreny ny sasandray a efa tonga ny ray aman-dreny mbolina ny labaolina ihany ny atao bizo mandraka androany nareo mba mieritrerety tena gaga misy ntsika hoe inona ty mahazo an'ty olombelona ty koa ny lalàna de mpitaiza atsika ho ao amin'ny aosoa de mba ho amarina noho ny finoana isika hoe no amarinina fotsiny zany tam'izay sary zay ary raha mbola sy tonga zany aosoa de nididy fosy lana mose no nitaizana teo a fa ho amarinina am'izay anao rehefa amin'ny finoana satria mazavabe fa tsy misy olona ho amarinina amin'ny asan'ny lalàna zay aloha de mazavabe mihitsy zay a efa hainareo mpitandrina lalàna zany fa za tsy miditra am'zany fa hoe natao anitsy le didy folo zay fotsiny laiko a de aza miditra am'zany tso manomboka an'izao zay teo bobosy de teza ho belle femme na belle fille aza miditra am'zany ho a ianao fa tsy mety ho a io ianao am'izay ny 5 fa ity vao tena bogosy am'izay tsy manaraka an'ity fa rehefa tonga ny finona rehefa tonga zany eosoa de tsy fehezin'zay mpitaiza intsony isika re olona dia zany hoe miala teo fa tsisy lavana ny intsony tsisy mifehany tsy mifehtsika etsony iny miala teo ny didy folo sy lana mose dikan'zay tsy mifehetsika etsony iny fa inona am'izay no mifehetsika lalàna ny eosoa am'izay no mifehetsika zay le hoe zay kosany a de eo ambany lalàna ny eosoa lalàna ny eosoa no mifehany zanak'andriamanitra rehetra Korintiana voalohany toko fasivy angamba ny zay ndiny faraiky amby telopolo na hoe tsy evokela zay izy hoe rehefa tonga de zay kosiny eo ambany lalàna ny eosoa zay hoe izy izy aminy Korintiana voalohany toko fasivy andiny fa raiky amby roapolo mihitsy nisy tsy diso le teniko teo Korintiana voalohany toko fasivy andiny fa raiky amby roapolo a zay hoe zay ambany lalàna ny eosoa ka lalàna ny eosoa no mifehana efa tsy didy folo tsony ary zay rehetra tena sambatra ane zany fifalinana tsisy ohatra zany entaoko anao hoe didy folo natokanao anzanak'isera re tondra azo amin'ny tany kanana de point c'est tout fa kosany a amin'ny eosoa am'izay ny teny izy a Korintiana voalohany toko fasivy a andiny fa raiky amby roapolo zay tia no mifehny ilo ato amin'ny eosoa amarana antsika ny teny a tam'izay tsy manana lalàna de toy zay tsy manana lalàna koa kanefa tsy mba olona tsy manana lalàna n'Andriamanitra ao fa ambany lalàna ny eosoa ambany lalàna ny eosoa ny ato amin'ny eosoa zay ka de zay ny amarana ny fotoana atoika fa voariantsika izy am'izay tsisy ipetraka ao anatin'ny didy folo tsony fa tena mijanona mpanota mandrak'izay ao ianao zatra tsy natokanao ny ipetrahanao ary nampiady anao sy ny jiosy ange io e zany hoe mbola tazomanao an'io efa tsy feheziny itsontsika fa ao amin'ny eosoa am'izay a de mitazona lalàna ny eosoa tsika fa tsy mitazana ny didy folo tsony a manaraha ny eosoa am'izay fa izy ny tena izy a de zay noho ny amin'iny hoe didy folo nampiady tamin'ny jentilisa io zay natonga ny eosoa namono an'iny noho ny eosoa mihitsy ny didy folo zay zany lesony atsika manaraka indrindra hoe tena ny vonoana ve ny didy folo a zay ndre ny resakitsika zao a tena ny vonoana eosoa ve ny didy folo a ka io kosa izy mampisaraka ny jiosy ny jentilisa vony vakitsika teo normal raha vonoana zay lesika manaraka zao tsy lo arivavaka ambarana fotoana am'izay de samy tena soandray atsika dada mariava ao tsotrapetsaka noho ny amin'ny hatsarany teninao tena faly mandre ny teninao tena sambatra mihitsy e ravoravo manana zao fampianarana mitondra fiainana mandrak'izao zao taio aza ny teny dada iavao taio ny fampianarana rehetra
hitondra soany zay rehetra miaina zao ary fiainana mandrakizay tsy fifaliana ho an'izay mandeha. Mamalivavaka dada Mariava, vonjeo ny olona mba tsy ho faty intsony fa tena ho avitra miaraka aminao Iosoa ho anao amin'ny voninahitra mandrakizay. Amin'ny anarany Iosoa no zavatra dada Mariava. Amen. Dia izay indray ny fiarahantsika tamin'ny pianio ity no veloma mandram-piona mandra-presika indray amin'ny manaraka veloma tompo.